Salama e! Maro be ianareo a, maro vitsivitsy moa izany fa tsy dia tena hoe maro be aloha. Nanontany anahy tao amin'ny MP aho hoe ohatry ny ahoana ny fomba fikarakarako an'ity volobeako ity dia ho atoroko anareo anatin'ny vidéo izy androany. Ito misy sariko tamin'izaho le sola dia izao izy. Efa feno be daholo, tena hoe efa lasa naniry be loatra indray a. Produit an'ny repousse de cheveux rapide by OR Beauty daholo no nampiasaiko na ny nampaniriko an'ilay sola na ny produit izay ampiasaiko androany. Témoignage ty anaty ty a. Dia ireto daholo ny produit ampiasaiko a: shampoing solide, shampoing bouclette liquide, masque nourrissante, dia gomme belle ty a, ohatran'ny hoe leave-in ihany izy a, brosse bambou. Ao amin'ny OR Beauty daholo a reto produit rehetra izay ampiasaiko reto androany ka ary ao daholo ary amin'ny fomba fikarakarako anazy. Manomboka amin'ny fanasana ary a, dia shampoing solide no ampiasaina voalohany a. Tena mandroatra be mihitsy ity shampoing solide an-dry zareo ity. Za aloha zany teneniko anareo fa tsy professionnel amin'ilay resaka fikarakarana volo a, fa ataokitaoko fatany amin'izay mampety anazy fotsiny ihany. Rehefa vita ny shampoing solide, dia ity shampoing bouclette ity indray no ikosehana anazy farany. Dia vao haingana kely aho no nahalala hoe eny amin'ny fotom-bolo no asiana ny shampoing fa tsy eny amin'ny ravim-bolo. Tsy haiko hoe marina ve izany teneniko izany sa tsy marina, fa dia haiko aloha izany le zavatra tiako tenena fa tsy haiko na azonareo. Rehefa voakosokako madio tsara ilay volo, dia hosorako an'ilay masque nourrissante amin'izay. Ity ny hitako tena mety be amin'ny voloko ao amin'ny repousse de cheveux rapide by OR Beauty. Lava be koa ilay anarana dia sarotsarotra aminahy, fa manana karazana masque be dia be ihany ry zareo ao. Vita ny fanosorana masque, dia sady miandry temps de pause kelin'ilay masque no somary rohitiko kely ilay volo, izany hoe bangona zany a. Dia rehefa avy eo kobanina madio be mihitsiny a, dia vita ny lavage. Rehefa izay rehetra izay a, dia hiditra amin'ilay tena tantara manga, ilay tena mahavizaka sandry be amin'izay isika. Gomme belle amin'izay ny ampiasaintsika, dia ity a figo ity vao vidiko omaly izy ity a, dia ity ka no anaovantsika ny dressage na boucle. Na mbola mando ary ilay volo a, dia tsy maintsy mbola lemandemana kely ohatran'izao ihany a, amin'izay a mba mitsofoka tsara ihany ilay produit a rehefa hosorana. Iny zavatra tsy haiko ny anaran'iny fandemana volo iny fa hitanareo ao amin'ny repousse de cheveux rapide by OR Beauty ihany koa. Dia hosorana amin'izay ilay gomme belle, dia atao ny styling ohatran'izao ny fanaovako ny anahy zany a. Atsofoka avy any ambany a ilay figo a, dia mamoaka ohatr'izao, tsy haiko ohatr'izao amin'ny sary izao, jereo fa tsy haiko manazava azy e. Rehefa tonga eto amin'ity fotoana ity a, dia ny isan'ny tena manahirana anahy sy mampakizitina anahy ary mampatonga anahy te hanajanona ilay izy a, ilay manao an'le volo ao aoriana le tsy mety takatro iny mihitsiny a. Dia ao matetika tsy dia vita tsara mihoatra ny ireo takatra rehetra. Dia le manao volo ohatran'izao zany tena mila finiavana sy faharetana mihitsiny sady fitiavana, fa raha ohatra ka tsy manana an'izay esprit izay nareo dia to dia ajanony dia izao, fa zay ny zavatra ilaina rehefa hanao an'ity, satria tena ela le izy, tena ela, tena ela, tena ela. Adiny 1 latsaka taty aoriana, rehefa voabango daholo ny volo rehetra, dia namaina tamin'ny diffuseur amin'izay ilay izy a. Afaka ahay eny amin'ny masoandro ihany koa, fa somary elaela, dia nataoko kely an'ity. Dia zay ny fanaovako an'ilay voloko a. Mbola tsy tena tonga lafatra tsara izy a, fa mbola tsy tena hoe salama be, fa mbola en transition tanteraka mihitsy a zany zao a. Mbola tsy kivy a, satria zao zao ny vita rehefa maina tanteraka izy a, tena hoe mandina tsara, tsy mainamaina be le volo. Dia ao amin'ny repousse de cheveux rapide by OR Beauty daholo no ahitanareo an'ireny produit rehetra ireny raha ohatra ka liana nareo a. Dia raha ohatra solasola, raha ohatra ka te hanalava volo, dia zay. Bisous.